Ty vavao e, ty vavao e, ty vavao e. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao mafaly, tsy mitanila. Kozy. Nampahafantarina tetsy Antaninarenina, tao amin'ny Radama Hotel, fa ny taom-baovao malagasy dia efa fantatra ny daty ankalazana azy. 9 mars zany ny faran'ny taona. Kotsondor malagasy fa mitaona. 10 mars kosa ny taom-baovao. Le daty ifampiarabantsika sy anao. Fankalazana manetriketrika dia ny Ambohidrabiby. Satria nahoana? Andao ary ara hitadidy. Teny nankalazain'ny mpanjaka azy voalohany, ny mpanjaka Ralambo tamin'izany no lohany. Tamin'izany dia fandrona ny antsoina azy. Ankehitriny dia taom-baovao malagasy. Ankalaza izany ny hatrany an-dafy. Ianao ko tongava fa aza miafiafy. 9 mars fandretana ny afo-tsomaty, arendrina totorebika iragasy, ataovy mafy fafy rano zara asina ny akamanao angony raha te hinana vary tondrahana ronono. Samy mailo, samy mailo, indrindra fa ny eny ambany tanàna. Ho avy am'izay ny orana zao rakama. Tandremo ny entana, tandremo ny trano fa sady mamelona mamono ny rano. Ny rivodozako zao mbô ho avy, tsy mampatahotra ambasanina e, fa mila tsara omantsika menakavy so ataony mahita ho ataony manavy. Raha trano atahorana ialao, nefa ho aiza marina moa zany raha vao miala tao? Eny ambony tafo asiana gompasika igorobaka indray rehefa ndeha hitasika. Raha mba fantatrao moa zany fahoriana fa tena tsy misy tany atoriana, tsy misy tany mihitsy fa rano no tafiana, tonga de lakana no atao solom-pandriana, de niomeanao satria tsy tao anatiny. Efa nisy ary zao ny olona matiny, nefa vao firy andro monjy izy zay no nirotsaka. Fahasoavana sisa no andrasana hitosaka. Omanoray ny fanampiana ny trabona e, rehefa tsy voasoroka ihany ve tsy tsabona e? Iaraha malala fa isy tsy maintsy ho voa sao de misy chambre malalaka ny loha. Tena kadin-dramamy lasa kadin-dramangidy, nisy ny olona efa namoy ilay aina sarobidy. Enjany ty raharaha, fa inona ny hevitra? Tsy le rano voajanahary aloha no atao atezitra fa tsika ety an-tany ahoana no atao? Satria ny orana de mira fahasimbana lavo zao. Ringa mpitondro, jereo ny zanakao fa maty an-drano ao an-tokotany ao. Any atsimo ny kere, tsy misy rano ny rano, nefa ty zao tena mampiditra angano. Ry solo tena mbahoaka, inona mipasy? Omena chambre haute izy sa mena chambre basse? Zavatra tokony ho voafehy azo avadika angovo, ranoraraka azo fehezina, avy eo samy manovo sao de le mahita fahasimbana zany tiany, avy eo vao izy estery hanome fanampiana. Isa-taona efa fantatra ny fiavian'ny orana, vonjy tavanandro foana zay mba vahaolana. Tsy mila fanampiana e, mila fiovana i Madagasikara tô tsy atsika nolovaina. Tao amin'ny gara zaho ianao nisy inona? Mitondra maillot de bain fa efa mivadika piscine. Taraiky ireo fiara teo amin'ny parking, saika difotra mihitsy aza hoa rano takininina. Ty fifamovozany ty mbola tsy mizotra e, fa de mifangaro fiara sy ny mpivarotra e. Raha ohatra mila ohatra tsotsotra e, jereo ty zavatra zay niseho teny Isotry e. Teny amin'ny rond point misy lala-masinina, misy fiaran-dalamby mandalo eo tsinona. Nisy olona ray tsy haiko na nidororo satria voadona naratra mafy ao toro. Za tsy mpitondra masinina ka tsy haiko aloha, klaxon na frein, jiro ve mandeha avokoa? Na zany aza ve de tsy haino le masinina tamy de enao mbola style be eo ihany. Mirary fahasalamana fa misisa mitandrema, tsy lalan'olona fa lalamby reny. Ny fifamovozana amin'ny ankapobeny no mila fanarenana eto amin'ny firenena. Publicité. Ry mpifankatia, ho hitanao eny amin'ny Telma Shop ny cadeau ho an'ny olo-tianao mandritra ny Saint-Valentin. Miandry anao ny X034 Plus amin'ny vidiny 4200 ariary monja, miaraka amin'ny appareil photo, lecteur MP3, MP4, radio FM, lampe torche, lecteur carte micro SD, double SIM ary koa Facebook Messenger. Telma, numéro 1 cadeau. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Ty misy zavatra vaovao be ty. Fantatrao ve ny Lemur Trophy? Hetsika atao hamantarana ny Gasikara. Tsotro ny mazatra fa tena hiavaka tsara. Ministeran'ny fizahantany no ambadika zao, ny festiva kosa no mpikarakara ao. Ny fandehan-javatra etsy ho azavaiko anao. Fizahantany hafakely io fandao, sady fifaninanana no fizahantany. Tsy aiza feto amin'ity nositsika ihany. Miala eto tanà. Makany Toliara, mandalo Morondava ka mifarana ny saly. Na vao andray anjara ianao na efa zatra ady, mitondra 4x4 na moto na quad. Aventure touristique, sport mécanique, raha bisikileta zany tena tsisy fika. Isan'ny toerana tsara indrindra eto Gasikara ny any amin'ny faritra atsimo, feno zavaboary tsara. Entanina koa ireo zay andray anjara ivimbina vatsy ho an'ireo mponina bara. Zay ary ny Lemur Trophy, mbola mifaraparany taonany moa ity. Mahita tao ry zareo manakatao ny aty, zara raha mavita firy metatra de lao. Mifandraiky amin'izay de reo vahiny eto amintsika de mila mamadika ho biometrika ireo kara-pivahiny anany eto amin'ity tany zay andanany. Zany de ao anatin'ny fikarakarana ny andro iraisam-pirenena ny francophonie. Raha misy akamanao vazaha afary sotara vao may milay raha mahay miteny gasy tsara. Rehefa vitre teintée, fiaraka mainty ny lokony, tsy tazana ntsony hoe fa iza raha ny tompony. Matetika olona ambonina zandriny le zokony toetsy azo atao, fa ny fazon-dalana de tokony ananan'ny pastera. Raha sendra asina raha iny ny polisy sendra nanao ny asany, kinanjo raha vao nijerena amin'ny papier, tsy mahanana autorisation anao ramose. Zay resaka kotrany aloha tsy fantatra tsara, asa nana azo toroteny filazantsara anaty maizina ve, tsy azava ho azy rehefa tsara ny fanorana fanaovana massage. Zay aloha ny ray, fa tia ny faharoa, asa natsaona tena marina tokoa. Nisy gazety nilaza fa tsy resaka vitre fa tanatitra ny fanorana mihitsy eto ny titre. Sendra ny savan'ny polisy no nifanena taminy, asa aloha i pastera raha avy de fatany aiza ny taratasy tsy nisy, nefa teny aminy tsy nomena toko sy andininy tany ho tsapany. Teny tsara lalàna tao amin'ny komisera, nasaina nitondra fanazava amin'ny pastera diny ray taty aoriana, ahoana ozy ny masina? Ataovy ara-dalàna ny taratasy. Ary ny fahatelo, ho avy zao ny fifidianana ny filohan'ny FJKM. Ry kristianina havana, misy matahotra ny tsy ho lany ndray aho ka mety manosipotaka tsotro zao. Amin'ny sabotsy 27 février, Food and Art ilay soirée. Ikala Julie de anao défilé, chef Johary kosa anao sakafo an'ny invité. I Julie de baravavy styliste mpanjaitra, inoko fa tsy vikavika fa am'le raitra. Ilatry ro ny mannequin mamindra tsy taitra, ampiderany fahaizany mampiasa fanjaitra. Ny toy ihany kosa iavaka be satria ireo pilasy de ampanaovina collier vita amin'ny chocolat ho ataony chef Johary. Ty ve tsy le rasefo ao amin'ny Café de la Gare? Izao moa no natao mba hanangonana vola avy any amin'izay manana, nanganana fikambanana ho an'ny zon'olombelona sady ampiseho talenta kory zareo telony. Iza ary no nanome move box ny ligue football tsirairay? Tsy telema ve zany e? Iza no mpanohana voalohan'ny ekipa nationale ny beach soccer akay? Telema hoa. Iza fa le mpanohana ny fandaranay hatramin'izay? Itala ay telema hoa zany. Izankay mahay. Misaotra tompoko, misaotra anao e nanaraka ny ty vavao e, ty vavao e, ty vavao e, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao mafaly tsy mitanila vita.